Niavaka tanteraka ny fankalazana ny fetim-pirenena tao amin'ny kaominina Ambohimanonga, distrikan'ny Morondava, fanaon'ny tanàna, lovamanitra tiana mirana ony Gloria, rehefa asa ramanitra toy ireny, ny mampifaly ireo ankizy amin'ny alalan'ny kilalao maro samihafa sy ny fiaraha-misakafo amin'ireo olobe sy zokiolona ao anatin'ny kaominina. Antony tsy atao ambany rantsika olom-pirenena rehetra izay tonga manatrika eto. Tazako eto aby, tsika baka ambany vohitsy any, tsika moa dia 4 fokontany ny ato anatin'ny kaominina rurale Behimanonga. Fankasitrahana sy fisaorana no atolotra antsika izay tonga eto. Ao roa ampagnaniha zahay, roa ampasomaty zahay, ao koa bazary ametsika rongo mafana fo bazarytsika reo, reo ro mampisakafo antsika isan'andro. Tsika iabiaby ro EPP zahay maro voay tsy voatanisako eto ro tsy telo tandrokosy. Maro moa ny hetsika izay nataotsika tato amin'ny kaominina toy ny nanomboka tamin'ny 20e atsika fa nanokatra an'izay hetsika izay nisokafantsika niaraka amin'ny firaisam-pinoana izay niarahantsika amin'ireo FFKM izay nitondrantsika vavaka ny kaominina antsika ho an'olom-pirenena antsika. Nisy koa ireo korsa lay, bisikileta, maraton isan-karazany izay teo ka ho atolotsitsika après-midi eo ny lokan'izy ireo. De ao ihany koa misy enina ireo lahara voalohany tamin'ny nahazo ny CPE zany ny voalohany indrindra, enina izy ireo de toloratsika loka ihany koa izy ireo. Omeo teaka mampiagnanakitsika mahay raha etoro aminay. Omaly moa isika nampisakafo ireo dadytsika reo, dadilahy ny sakafo niaraka amin'ny madame le maire, so haitsika avao koa zahay manao fety miaraka amintsika koa rozy satria reo nahay ny tantaran'izay nazahoantsika ny fahaleovantena zay mbony kidabodabo reo tamin'izay fotoa zay. Toy ny any rehetra dia nisy ny matso lehibe niarana tamin'ireo mpianatra sy fikambanana maro isan-karazany ny hetsika fankalazana ny fetim-pirenena, ary isan'ny songadina ireo tanora aron'vahoaka tamin'ity taon'ity nofaranana tamin'ny podium niarahan'ny falitamponin'ny Behimanonga moa ny lanonana. Tanjon'ny ministeran-drano fanadiovana fidiovana ny isitrahan'ny vahoaka malagasy rano fisotro madio mifototra amin'ny fanatratrarana izany tanjona izany ny asan'ireo ratsamangaika etỳ anivon'ny faritra. Tsy natao latsa-danja amin'izany ny vahoaka any amin'ny distrikan'ny Manja ka fotodrafitrasa forage misa telo anomezana rano fisotro madio vahoaka mihoatra ny arivo isa ao fokontanin'ny Ambararaty kaominina Ambanivohitry Manja distrikan'ny Manja no noraisina vonjimaika tany an-toerana ny herinandro teo. Defi voalohany ato anaty faritra Menabe izao zavatra hitantsika eto ambany izao satria miaraka ny rano ao ambany tany izay exploatentsika hahafahana manonjaka tanimbary sy hahafahana ihany koa manomea ho an'ny olombelona sy ny mponina ato anatin'ity fokontany itya, ary zany iny fa mety afaka hanomezana ihany koa ho an'ny biby fiompy zany ireo rano ireo satria maharaka tsara ny debi izay nitadiavintsika tamin'ilay forage. Ka eto dia misaotra ny fiaraha-miasa indrindra indrindra mahakasika ny zao resaka forage zao a, dia mbola vonina hatrany ny ministera ny rano fanadiovana sy fidiovana ifanometanana indrindra ny teknika ary aty amin'ny famaranana. Tsy vitan'izay fa nondraka lemaka mahery ny 200 hektara izao fotodrafitrasa napetraka izao izay avy amin'ny fiaraha-miasa ny fitaleva-paritry ny fambolena sy fiompiana eto Menabe sy ny fitaleva-paritry an-drano fanadiovana sy fidiovana eto Menabe novatsiny fidavola tamin'ny alalan'ny AD2M sy ny UNOPS. Ary ny vaholana hita tao anatin'izany a, akoatra ny fampisian'ny barazy a, dia natao koa ny fotodrafitrasa izay afahana mitrandraka ny rano ao ambanin'ny tany. Dia efa misy point de forage telo moa zany natao.
ka hita eto ny pasitontso izay hisitaka izay miaraka aminay amin'izao reception professeur zao izay dia mpanantenana ary fisaorana amin'ny fotsapitrasa izay nentina hamana ny olana amin'ny fanondroana tanimbary ao amin'ny lemaka ambarana. Ho toy ny fanentanana atao ho fisoroana fipariahany tsy mikaretina VIH SIDA izay efa ao anatiny asan'ny fianakaviana sambatra FISA dia nisy ny fiaraha-miasa teo amin'ireo mpikatroka eo anivon'ny FISA eto Morondava sy ny teo anivon'ny tobim-pahasalamana CSP2 eto an-toerana. Fitiliana maimaim-poana narahana fanentanana ankalamanjana no natao ny 25 jona lasa teo izay tetika asa iarahana amin'ny PNLIS UNFPA miompana bebe kokoa amin'ny fisoroana ny fifindran'ny aretina azo ao amin'ny firaisana ranofo. Salataona folo ka hatramin'ny 30 taona ny tena voakasika anatin'izao tetika asa izao saingy ny fanentanana kosa dia ho any daholobe. Izy ity moa izany efa programan'ny FISA nanomboka tamin'ny 2023 ny fanabeazana ara-pananana feno izay tetika asan'ny NFPA atao ankalamanjana satria izy ity misy eny amin'ny fokontany, misy eny amin'ny fikambanana dia misy ihany koa amin'ny misarabem-bahoaka manahaka an'izao. Efa nisy moa tamin'ny 19 izay natao ao anatin'ny ville dia izao koa amin'ny 29 androany atao ity amin'ny torapasikety izao. Zany hoe tombontsoa ho an'ny tanora moko ny fatsain'ny NFPA amin'izao amin'ny resaka isitrana ny resaka fahasalamana ara-pananana indrindrindra ny fiarovana ny vokatsy ny rina sy ny fiarovana an'iregny olo tsasiny herisetsa. Zany hoe entanina ny tanora mba ho samy tokony andraikitra amin'izao fiainana amin'izao satria raha mahita fa ny tanora raha vao tsisy tanjona dia tampotra ny hoaviny ka izao tetika asa fanabeazana ara-pananana feno izao no antoko mikasika an'io manko misy depistage koa moa izany io maimaim-poana sy ny kolotsaha resaka fandranompitirana dia ho an'izay manao fitiliana izay ka hoe tratra ny ka positifa dia alefa iaina amin'ny CSPD satria maimaim-poana n'igny fitsaboanareo olona positifa tsasin'izay aretina VIH izay. Mihoatra lavitra noho ny tanjona tratrarinao anatin'ny tetikasa ny olona tonga nanao fitiliana miamitombo ihany koa ny manao izany noho ny fahatsapahana ny mahazava-dehibe ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ny vatana. Ny toy ny 25 jiona teo ny fizarana ireo arendrina vita malagasy natolotry ny sosiete galasa sy ny fikambanana tsy manavaka izay tariana andriamatoa raha timbahoaka Carol misa 500 mahery ireo arendrina nozarain'ireo izay nozarainy nanomboka ny 24 jiona teo ho an'ireo ankizy noentina nanao arendrina ny arivan'ny 25 jiona teo teto mananjary tampitanàna. Endrika Sarika sy Faly no hita soritra teny amin'ny endrika ireo ankizy na azo ireto arendrina ireto. Nisaotra manokana an'andriamatoa Carol sy ny vady aman-janany ary ireo mpikambana ao amin'ny fikambanana tsy manavaka izy ireo. Ankoatra ity fizarana rendrina ity dia mivelatra amin'ny sehatra maro ny asa sosialy tanterahan'ny fikambanana toy ny fanohanana ny sehatry ny fanatanjahantena, ny fanolorana vovotrano, fanolorana jiro manazavan'ny tanàna ary fanomezan-draha maimaim-poana. Mbola hitoy hatrany moa ny asa sosialy ho tanterahana izy ireo raha ny voalaza hatrany. Nizotra ampilaminana raha ny fankalazana ny fetim-pirenena malagasy ho any tato amin'ny faritra vadivavy tsy nisy ny lozam-pifamoivoizana namoizana ain'olona na korotana nandritra izany. Nisaotra ny vahoaka ny vadivavy tamin'ny fandraisana andraikitra sy ny fanehoana ny fitiavan-tanindrazana nandritra iny fankalazana ny fetim-pirenena iny ny governoram-pisolo toerana ato amin'ny faritra vadivavy andriamatoa Ramanana Gilbert. Fisaorana lehibe rampoerasaina no atolotra anareo vahoaka ao agnatin'ny faritra vadivavy izay niaraka nankalaza ny faha-24 taona ny nazaonsika ny fahaleovantena. Isaorana manokana koa ny tompony andraikitra ara-panjakana rehetra izay niara-ny salahy nanatanteraka ka natotosa sasany sy andava ny fankalazana ny fetim-pirenena dia tao agnatin'ny filaminana tanteraka moa ny nanatanterana an'izany ary sinisy ny zavatra hoe niseho na nitranga
dia isorana sigarety misotra ny tompon'andraikitra ambony any fitana fibe nagnampy tamin'ny fantaterana zay fikarazana ny fetirinena zay nanamafy any koa ity farany fa mila ny fandraisana anjarany rehetra ny fampandrosoana ny faritra vadivavy mametraka misika voaka rehetra agnatin'ny faritra vadivavy ny tohizany raharaha fampandrosoana satria zay ny tena isiany atao hoe tena fahaleovantena marina ka ny fampiakarana ny arika reny ny fampivoarana ny faritra zay no tanjona akendresika ary isika dia miaraka mandray indraikitra na ny sambatan'olona zany na ny tompon'andraikitra ara-panjakana rehetra ao agnatin'ny faritra satria ny fampandrosoana dia ny fitambarany fandraisana andraikitry ny daholo be zay no atongavana amin'izany atao hoe fandrosoana zany. Larana faharoa raha eto Madagasikara no misy ny faritra vadivavy amin'ny fananana harena kibon'ny tany. Mbola olana kosa ny fisian'ny fitrandrana tsy manara-dalàna. Raha ny amin'ny fitrandrana volamena ohatra dia ny 5 isanjato dia fitrandrana madinika avokoa. Tanjona ny ampanaran-dalàna ny fitantanana ireo harena kibon'ny tany ireo ka antony nametrana ny fitalavaparitry ny harena kibon'ny tany eto amin'ny faritra vadivavy izao. Ny faritra vadivavy dia anisany manan-karena eo amin'ny resaka volamena sy platine. Misy ihany koa ny minerai de fer izay mbola andalana fikaroana, misy fikaroana mandeha ary misy koa ny efa tonga any amin'ny fitrandrahana. Saingy ny fitrandrahana volamena loatra eto a dia ataontsika hoe 5 dia mbola fitrandrahana majinika. Na misy ara ny manandrana manao fitrandrahana vaventy dia mbola misy mihitsy ao anatin'ny ara-dalàna amin'izy ireny. Ka ao anatin'izay indrindra no nametrahana an'izao direction régionale ny ninona zao a atia vadivavy mba ametrahana indrindra ny fitantanana minakaiky vahoaka ary indrindra ahafahana manara-maso ny fitrandrahana rehetra sy ny fitomovoizany ireo akora vokarina ireo. Ny fampiharana ny lalàna mifehy harena kibon'ny tany na ny code minier no paikady entin'ny fanjakana mampirindra ny fandrarahana makasika an'ireo harena kibon'ny tany ireo. Ny teoloha dia mizara anankiroa. Ny ray angamba dia hoe ny code miniatsika mihitsy na ny fehezana rana mifehyn'ny harena kibon'ny tany no nilana fanaovaozana vidy zany amin'izao fotoana izao. Fa kosa ny décret d'application na ny fampiarana ny code minier efa eo andala mpamolavolana, efa eo andala mpahafitana. Ka raha vao mipetraka izay zavatra izay dia ao avokoa ireo paikady rehetra eritreritra ny fanjakana entina mamokatra ary mahazo ny tombony na ny faritra zany a na ny fanjakana amin'izay fandraharahana ataon'ny na vahiny io na ny teratany. Raha zafindra izara Jim Clover Fidelios no taleparitry ny harena kibon'ny tany vaovao isaran'ny faritra vadivavy. Niakatra roa faingo 780 isanjato nisan'ny mpiadina voasoratra anarana anala ny fanadinana BEPC tato amin'ny drainina vadivavy tamin'nyity taona ity. Raha 28.5 izany tamin'ny taona lasa dia niakatra ho 7.78 izany tamin'nyity taona 2020 ity izay mitsinjara amin'ireo fitoeram-panadinana miisa 120. Raha ho any teto amin'ny fitoeram-panadinana lycée Justin Manambelona Mananjary dia miisa 50.7 ireo mpiadina voasoratra anarana ka ny 20 tamin'ireo no tsy tonga ny atrika ny adina ny maraina teo. 150 taona ny zandriny indrindra ary 850 taona ny zokiny indrindra. Ny kapitaine aloha zany dia ondresanany satria mindrama aloha zany fagnadinany mitsotra radrana ny lera amizany dia nikapita mivalina anomboka dia mipianatra samby sisy problèma sisy mpianatra hoe nisy nagnadiniko avao soa ohatra zany fa nilamina sara aby zany tetra famizao aloha zany dia koa misy mpianatra amizany ny silama fa efa nilamina sara silama igny a efa sy hitahorana avokoa. Ny antsy ny rehetra mba hiatrika ampitoniana ny adina hatramin'ny farany kosa
ny taleparitry ny fanabeazana vadivavy ny sabotsy teo. Amba tokony andraikitra voalohany a dia mba misy teny tsika mba ampitaina ihany amintsika zandry zanaka zany a amin'ny fanatanterahana zany fanadinana zany. Aza tao ny manao tansika hoe fihezika zany a ka hiteraka fanakorotanana ny saina mandritra an'izany fanadinana zany, mila tony ara-dalàna zany a amin'ny fihetrehana an'izany fanadinana. Isika ray aman-dreny moa zany dia miangavy ihany koa moa zany a mba soisy teny ary soisy ataontsika hoe zavatra mety hiteraka fikorotanana ireo sain'ireo zaza ireo zany hiatrika ny fanadinana. Dia miangavy a asika ray aman-dreny amin'izay zavatra zay satria ny fanambin'ny ministera dia fanadinana sy misy korotana zany fanadinana ao anatin'ny fitonina tanteraka, fanadinana sy misy ataontsika hoe fisavotahana zany a ny fanamby ataon'ny ministera sy misy mosika. Ka noho izany dia matoky ministera amin'izay isika tompony andraikitra isany ambaratongany a amin'ny fanatanterahana an'izany. Nangotrakotraka ny fankalazana ny fetin'ny enina amby roapolo jona lasa teo iny raha teto amin'ny kommune ny Maromianja izay tarihiny be ny tanàna Edson Tsilena. Maro ireo fotodrafitrasa efa vita nandritra ny fitantana ny be ny tanàna Edson Tsilena an'izao kommune ny Maromianja izao. Androanitsika mahita izany misy mera etso zany divetara iny soratsy hoe ambazary roa egny zava-dehibe ho an'ny vahoaka eny foto ny sokafan'ny orinasa Bazitoliara ary raha ho an'ny kommune ny Miaromianja dia ilaina ny sokafan'ny orinasa Bazitoliara mba hisian'ny fampandrosoana raha ny nambarany be ny tanàna. Tamin'ny fiavian'ny ministra teto dia niteneniko izay fantateniko ny tenan'izay mangataka an'io Bazy io aho hivoha satria ny kommune ny fokontany ato mijana ka noho izany mba mangataka aho hivoha Bazy io hiasany ny mponina ao ny tanora ao ny vehivavy ao ny ray aman-dreny zay tokony ho anatiny io fitandrana io fa mangataka zahay ary nahazo alalany aho amin'ireo ray aman-dreny sy ny tanora sy ny vahoaka ato mba teneno mera hivoa Bazy io amin'njaly zahay mba hiasana ka mangataka aho eto amin'ny fitondram-panjakana mba ho voa io Bazy io hiahinanay hiahinan'ny vahoaka tanora sy ny ray aman-dreny ary zay fandrosoana ny voamina. Notokanana ny zoma lasa teo ny tranom-piarovana na ny maison des avocats Etoliara mpisolo vava misa telo ambin'ny folo ary ray kosa mpiofana amin'izy ireo. Misokatsa ho an'ny olona rehetsa ity birao ity ho an'izay mitady mpisolo vava. Ny lehibe ny lafitra ny mpisolo vava eto Madagasikara Raonjy Alain
no mitarika izany lalonana fitokanana izany. Fitokanana tokoa ny antsoina amin'ny teny frantsay hoe maison des avocats, na adikako amin'ny teny malagasy hoe tranon'ny fiarovana ny andro androany. Ny trano tahaka izao dia ho ana firenena tandalana dia misy maison des avocats daholo ny amin'ny rafi-pitsarana mitovitovy amin'ny rafi-pitsarana misy eto Madagasikara any ivelany rehetra any. Dia mametraka tsikelikely an'izany maison des avocats izany ny ho lavitry misolovava efa nanomboka izany tany amin'ny filitantanana tany aloha, dia toy izinay mpitantana ny ho lavitry misolovava amin'izao fotoana. Ny maison des avocats tahaka izao dia toerana natao hiasan'ny avocat, andinihan'ny antota taratasinady ny dossier zany izay ho atsehany ho arovany eo alohan'ny fitsarana. Ao ihany koa ny misy birao an'ny délégué de section flasage na hoe ny solotenany lehibe ny ho lavitry misolovava eto Madagasikara, satria ny faritany enina eto Madagasikara dia misy solotenany lehibe ny ho lavitry ny misolovava. Dia misy birao any ao anatiny io anankiray ary misy birao anankiray hafa natao andraisana olona. Io trano vaovao io dia misy ihany koa fitaovana ary fomba ahafahana mifandray amin'ny toerana rehetra misy eo amin'izao tontolo izao, satria misy fitaovana ahafahana manao fivoriana na le atao hoe visio conférence amin'ny alalan'ny internet, ahafahana ihany koa mahazo fiofanana avy amina mpampiofana avy any ivelany izay mampiofana amin'ny alalan'ny internet. Ary ilain'ny misolovava izany satria ny fiarahamonina na nasionaly io na iraisam-pirenena dia mivoatra, ny lalàna ihany koa dia mivoatra manaraka an'izay, dia mila miofana ary sany hatrany ny misolovava ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Dia izay ny tena hoe antom-pisiana ny trano maison des avocats na tranon'ny fiarovana tahaka izao. Ny fepetra raisina moa dia tsy maintsy misy foana ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministera ny fitsarana, misy ny fitoriana an'ireny mpijirika ireny raha toa ka tratra izy. Izany fitoriana izany dia fitoriana atao any amin'ny adieloka ary efa nisy ny mpijirika izay efa tratra ohatra atao Antananarivo, tanina toerana hafa teto Madagasikara koa efa nisy tratra dia efa nampidiry ny fitsarana aponja. Izany faritra manana sisin-dranomasina lava indrindra eto Madagasikara ny faritra atsimo andrefana. Sarotra nefa ny fanaraha-maso amin'ny mety ofisian'ny jony tsy ara-dalàna na ihany koa famoanany ary am-pirenena antsokosoko raha tsy misy ireo fitaovana toy ny sambo aingam-pandeha izay tokony ho aparitaka manerana ireo distrika na kômina manamorona ny sisin-dranomasina. Ho ametrahana sambo aingam-pandeha araka izany ny ombo distrika ny Morombe sy ny kômina ny Tampolo distrika ny Ampanihy ary ny Totoliara izay vao nandraisana ny sambo vaovao antsantsa faharoa ny herinandro lasa teo. Nisy ireo sambo izay efa naterisika taty aloha ireo ary efa tsy nisy izany fanjonoana tsy manara-dalàna zany indrindra ny eo amin'ny jono vaventy taty amin'ny faritra atsimo andrefana. Izay indrindra ny mahatonga antsika ilay sambo izay naterisika taty aloha an-tendromaso dia aterintsika any Morombe, any izy no apetraka antsika hiaro ny harenam-pirenena any Morombe. Ary ilay sambo fahatelo izay mbola andrasantsika ho an'ny atsimo andrefana dia apetraka antsika any Itampolo, izany hoe ny sisin-dranomasin'ny Madagasikara rehetrarehetra zany indrindra natỳ faritra atsimo andrefana dia voaaro avokoa. Isaorana ny governemanta japonais izay miara-miasa hatrany amintsika manome an'ireo sambo ireo ary isaorana ihany koa ireo mpiara-mombina toko amintsika rehetrarehetra izay nazahoana an'ireo sambo be dia be izay nitanisaiko amintsika telo amby roapolo izay noresahana teo ireny izany. Tsy hijanona amin'ny fanaraha-maso izay ihany ny fampiasana ireo sambo ireto fa afaka ho ampiasaina amin'ny famahana ny fahasairana ny vahoaka sy ny fikarohana ihany koa. Marihana fa ireo sambo telo amby roapolo izay ampiasainy centre de science de pêche amin'izao fotoana izao dia miparitaka manerana ny sisin-dranomasina rehetrarehetra, manerana ny Madagasikara, izay marihana fa manao ny fiarovana ny harem-pirenena an-dranomasina, manao ihany koa ny fiarovana ny ain'ny mpanjono raha misy ny loza izay amiseho an-dranomasina.
Ao ihany koa ny fampiasaina ny rosambo reo ny amin'ilay arasanatri misy ny aretina rasanatri misy ny loza retraretra sy izay zavatra izay manahirana an'ilay vahoaka ny amin'ny andavanandro satria azadiny fananam-bahoaka ireto sambo retraretra reto tsara ihany koa ny maramarika fa azo ampiasaina amin'ny resaka fikaroana ireto sambo reto zany feny zany dia isan'ireo firenena izay amin'ny mitarika amin'izany ady amin'ny jono tsy manara-dalàna tsy voafanambara tsy voafehin-dalàna zany aty Afrika Madagasikara ankehitriny ary sangany aty Afrika atao modely amin'izao fotoana zao eo anivony vondrona afrikana na union africaine eo anivony SADC ary indridradridra eto anivony COI na ny commission de l'océan indien Sekoly iray isan'ny sangany ary manana ny maha izy azy ny lycée privé orthodoxe ao Mitsinjo Betanimena. Tsy mena mitaminy sekoly hafa ny kalitaon'ny fampianarana ao amin'ny lycée privé orthodoxe. Efa vonona tanteraka ireo mpianatra ato amin'ny lycée privé orthodoxe amin'ny fiatrehana ny fanadina mpanjakana BPC sy bakalorea. Ireto andehany ireto zao dia navoaka ny zoma lasa teo izay nampitondraina ny anarana hoe Evangelos Parianos. Andro lehibe tokoa ny andro androany fitsofan-drano reto zanantsika hanala fanadina mpanjakana BEPC sy baka sy famoahana ny promotion voalohany ato amin'ny lycée privé orthodoxe izay misaritra ny anarana hoe promotion Evangelos Parianos. Andriamatao Evangelos Parianos na hoe Vangely ny alalantsika azy dia tamin'ny taona 1952 no tonga teto amin'ny faritany Toliara Andriamatao Evangelos Parianos ary ny taona 1967 no nanambady an'i Madame Razaervelo Germaine ary niteraka enina menadahy izy ireo atao loatra ny fianakaviany Andriamatao Evangelos Parianos. Andriamatao Evangelos Parianos no nitarika ny finoana ortodoxa teto amin'ny faritra atsimo andrefana voalohany. Olona be fitiavana, tia manao soa, tia tanindrazana sy fianakaviana ary mino an'Andriamanitra izy ka izany no nanosika azy hanomeny tany ny fiangonana ortodoxa izay iorenan'ny lycée privé orthodoxe de patriarche Theodoros II amin'izao fotoana izao ka ho fanomezam-boninahitra azy no antony nanomezana ny anarana anty promotion voalohany ity ho Evangelos Parianos izao ity. Mampiavaka ny lycée privé orthodoxe ihany koa ny fampirisihana ireo mpianatra ilofo bebe kokoa amin'ny fianarana amin'ny alalan'ny fanomezana loka goavana toy ny solosaina ny boky sy ny maro hafa ihany koa. Tamin'ity taona ity izao dia notolorana lela vola 5,000 isany ireo mpianatra mendrika indrindra nahazo ny mifanaraka amin'izany ihany koa ireo telo voalohany isaky ny kilasy. Ny ato aminay moa ny fianarana ny bazy voalohany manao le dehetraka rehetra zay mba hahatonga ny mpianatra anay ato mba au niveau zany aharaka ny fivoavoan'ny fampianarana amin'ny ankapobeny ary manaraka an'izay koa mampirisika andreo mpianatra zahay mba hilofo sy hiezaka tsara amin'ny fianarana atao amin'ny alalan'ny fanomezana kado isaky ny mpianatra mahay isaky ny salle de classe. Hatreto aloha ireo mpianatra atao aminay dia vonona tanteraka hiatsika ny fanadina mpanjakana BPC sy bakalorea satria tena mpampianatra zazarana miasa ato aminay. Ny fanentana zany dia mampirisika andray aman-dreny rehetra tsy hisalasala hanatina ny ortodoxe ary vonona zay hanefa fampianareo. Nisy ny fitaom-pivavahana ny tsofan-drano ireto mpianatra anala fanadinana bakalorea sy BPC ireto izay nitondra ny anarana Evangelos Parianos tamin'ny sekoly ortodoxe Mitsinjo Betanimena izay notarihany eveka ny diosezin'ny Toliara sy tapany atsimon'i Madagasikara dia ny eveka Prodromos. Hetsika ara-panatanjahantena maro samihafa no nentina nankalazana ny fety ny fiverenan'ny fahalovantena ny 26 jona 2023 teo ato amin'ny komina ambany vohitrin'ny Behompy distrika ny Toliara faharoa izay karakarainy fikambanana tsy manavaka ato an-tanàna. Isan'ny tena nitsongadina tamin'ireo fifaninanana ny korsa sarety ny ainga avy eo amin'ny kominany Miary hatreto Behompy. Isahorana an'Andriamanitra hatreto fanizotro am-pilaminana ny fety tato ary tsy nisy naratra tsy nisy ny olana vita soamantsara reo lalaoreo ady lalao am-pilaminana. Ny sport eto zany nisy ny korsa sarety izay nazahoana basy calibre 12 baikaly dia nisy nahazo lela vola koa reo dimy ary nahazo lela vola daholo koa izay nandrainjara satria reraka. Dia nisy koa ny korsa bisikalety izay nazahoany voalohany vola efatra hetsy ariary 2 millions de francs
Raha impianakaviana iray avy amin'ny fokontany iray ato amin'ny kommuna ihanyko no nahazo ilay tombola sarety iray tanteraka izay natao an-tsapaka mangarahara. Lanonana mangotrokotroka ny taon'ny kominan'ny Behomby izay no karakaray ny fikambanana tsy manavaky. Feny folo taona no nitondran'ny mpitandrina Ramanantsoa Didier mivady ny fiangonana Apokalipsy Regionaly Toliara Tsimoandrefana. Nisy ny hetsika goavana fanamarihana izany ho fisaorana sy fankasitrahana an'Andriamanitra teto Toliara. Fitombavaka mankotrokotroka teto amin'ny gymnase Tsinengea izay nanasana ireo mpiara-mivavaka sy ny fiangonana kristianina rahavavy. Raha zay folo taona zay nitandremana teto amin'ny Regionaly Toliara zany, ny ampitiana anazy dia hoe famindrapoa sy fandresena, satria tao anatin'izay dia niasa tokoa Andriamanitra namindra fo tamin'ny tena, satria ny tena dia mpamitsy maso ihany, niasa izy namindra fo a, ary dia fandresena no azo ampitiana anazy. Ny antony dia zao hoe efa tsy teto amin'ny Regionaly Toliara intsony zany no asa nataoko a, fa nisandrahaka hatrany amin'ny regionaly Androy sy hatrany amin'ny faritra Nosy, dia maro zany ireo distrika misokatra any amin'ny faritra Androy tahaka ny Behoroy a sy Tsiombe a, anisan'ny tany faritra Androy zay, anisan'ny fiangonany koa zay sokafana tany faritra Ampanahiny a, sitadia amin'ny fitokana Kazoaba faritra Tsimandrefa. Farafitinina zany dia zao hoe tena miazakazaka ny fitokana filazantsara. Nandroso sy ny roborobo ny fiangonana Apokalipsy nandritry ny folo taona lasa ho an'ny Regionaly Toliara Tsimandrefana, ka nisongadina tamin'izany ny resaka fotodrafitrasa. Maro ireo fiangonana nisokatra any amin'ny fokontany sy ny kommuna ary ireo distrika. Tafiakatra 1 miliara ariary mahery ihany koa ny ampahaforokarena teto amin'ity fiangonana ity isan-taona. Maro ireo sedra nandalovana fa tsy nahasakana an'Andriamanitra ny asa sy ny tahy ny fiangonana izany. Ia, tsy navelan-dalo fotsiny ilay fahafolo taona dia tandremana teo Regionaly satria nametraka souvenir angeda be zany tamin'ny fiainanay ity regionaly ity. Voalohany a, ity no anisan'ny toerana zay miasana naharitra indrindra. Faharoa ihany koa dia anisan'ny toerana zay hoe namokarana be da be firoborobon'ny fiangonana, satria dia fiangonana efa roa zay teto voatokana zany tamin'natazay folo taona zay, ary zao fotoa zao dia mbola anatin'ilay manangana fiangonana lehibe anakoroa ao an-Taravay sy ity Kemeo a, 80 metatra ny alavany a, 40 metatra ny sakany, anakoroa izy ireo. Rafitina zany dia zay nolazaina hoe tena fahombiazana lehibe dia nankalazaina saorana an'Andriamanitra moa zany voalohany, satria izy ny anton'izay a rehetrarehetra izay. Ny sabotsy 5 amby roapolo jiona teo no fotoam-pivavahana nanamariana izany, ary ny alahady 30 jiona 4:30 no fiaraha-misakafo nataon'ny fiangonana izay namonoana omby vositra miisa telo.
Notokanana ny alahady fahatelopolo ny volana Jolay lasa teo ny fiangonana FLM Andakoro sy ny tsangambatony ary nampitondraina ny anarana hoe Ziona Vaovao. Voalohany indrindra dia ombako manana ny fisaorana an'Andriamanitra amin'izao fotoan-dehibe nahatanteraka ny fanokanana ny fiangonana eto Andakoro Ziona Vaovao zao. Faroa dia miarahabantsika rehetra koa zay manjosy manaraka an'izao fandaharana TV Plus zao makasika ny fanokanana ny fiangonana. Ny zava-dehibe dia zao ny fantarana ny ambainday ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'izao tontolo zao satria ny fiangonana no solotenan'i Kristy, ny fiangonana no vavolombelon'i Kristy zay miorina eto amin'izao tontolo zao. Ka raha mitsangana, raha vita ny fanamboarana fiangonana dia manamarika zay fa Jesosy no zanak'Andriamanitra velona araka ny teksta tamin'ity andro ity manambara ny fahaveloman'ny fiangonana zany, manambara ny fahavelomany koa ity fiangonana zay nitokanana ity. Ka dia mankasitraka ireo nanolo-tena nahafoy zavatra ary mankasitraka koa ny mpitondra fivavahana rehetra eto amin'ity toerana ity sy ireo kristianina ny biro ny fanokanana ary indrindraindrindra ny kristianina tsy vakivolo eto Andakoro nahavitan'izao fanokanana ny fiangonana Ziona Vaovao zao. Ny anazambara moa dia Andriamanitra isaorana nahatanteraka izao fanokanana zao nanao ny fahasoavana ary faly zay rehetra amin'ny fantatarana zao fivoriana zao ary misaotra koa anareo ny fanjakana dia polisy tonga manamasaka amin'izao raha rarao fa tsy nitanteraka izao raha tsy teonareo izay fanokanana anay koa ny trano fiangonana ity sy ny fametahana koa ny lakroa ny mpitondra filaovana. Dia tsy olava resaka izay fa Andriamanitra hitahy antsika rehetra tsirairay misaotra tompo. Nisy ihany koa ny fifaninanan-kira izay natao herinandro lasa izay ka ny omaly alahady no nanolorana amin'ny fomba ofisialy ireo loka maro isan-karazany. Zazavavy iraika ambin'ny folo taona no zariny indrindra amin'ireo mpiadina BPC atao amin'ny faritra Itasy avy eo amin'ny CPC Betongolo commune Nosy Behifantsy ary telo amin'ny telopolo taona kosa no zokiny indrindra candidat libre avy eo Ambohipandrano Arivony Mamo. Mitotaly 13,780 ireo mpiadina manerana ny faritra Itasy ka ny 8,700 no ato amin'ny Sisko Miarinarivo izay mitsinjara amina foibe mpanadinana miisa 8. Nitovy tamin'ny teto amin'ny foibe mpanadinana lise Miarinarivo dia nanomboka tamin'ny 7,600 maraina avokoa ny fiantsoana anarana. Ny loavan'ny fikirana ireo laza adina vita mponosana efa tonga mialoha teto amin'ny renivohitry ny Sisko. Mbola ampiry ny CPA izahay dia efa tonga ny fahalazahadina BPC izay noraisina miaraka tamin'ireo mpitandro filaminana efa bien sécurisé teny amin'ny tompony zandarina ireny izany izay isaorana ny zareo mpitandro filaminana be dia be tokoa ny fiara-miasa ary taorian'izay a dia nyroso tamin'ny dispatchina na ny fizarana ireo sujet tany amin'ny centre izahay efa napetrapetraka daholo na masa rehetra tany anivon'ny centre izay misa 8 amin'ny Sisko Miarinarivo ary efa miparitaka any daholo izany ireo superviseur amin'ny mpanara-maso rehetra. Aorian'ny fanadinana BPC dia iroso avy hatrany amin'ny fitsarana ka avondrona amina foibe mpitsarana anankiroa ireo taratasy mpanadinana rehetra ato amin'ny Sisko Miarinarivo. Ao Analavory no isin'ny foibe mpitsarana ho an'ny tapany andrefana ary ito Miarinarivo kosa ho an'ny tapany atsinanana. Mitsahatra amin'ny lakamisy amin'ny folora maraina ny adina dia miandry ny taratasy mpanadinana avy amin'ireo centre d'écrit rattaché aminareo zahay a dia manomboka ny fitsarana. Izany hoe eto daholo eto avokoa no tsaraina ny an'ny centre soabeaka somamanina manjiavato ambatomanjaka dia ny CEG Miarinarivo ihany koa tsaraina eto daholo. Ampy ary tonga ara-potoana ireo fitaovana sy kojakoja mpanadinana ho an'ny teto Miarinarivo. Efa vonona hatramin'ny faran'ny herinandro koa ireo tomponandraikitra tamin'ny fanomanana savaranonando ny loha ity fanomboan'ny BPC androany ity.
Isany nanome endrika manokana ny fankalazana ny fety pirenena teto Merinarivo renivohitry ny faritra Itasy ny alarobia 26 jona teo ny fanehoana fihetsika mirindra nataon'ireo tanora avy amin'ny fikambanana skotisma taratry ny firaisankina sy fanabeazana olom-pirenena vanona ara-panahy saina ary vatana raha ny fanazavana fanotelony izao no nandraisan'izy ireo anjara sy nanehoana izany tamin'ny fankalazana fetim-pirenena teto an-toerana miaramila sy ny gendarme ary ny polisy moa ny tena manao an'izy io hevika militaira moa izy io zany fa anisany hoe anisan'ny miaramila ao amin'ny kristy ihany koa ny skout zany ka izy ireny moa zany dia anisany hoe avatarana ny ankizy anankiray fa mafia ny fihetsika izay ataony izany izany hoe mahay amin'nyray ina miray foa miray fihetsika miray saina izany raha teto Merinarivo zao dia fanotelony izay nanao an'izy io izany eva tamin'ny dimy taona lasa tany a dia ny tamin'ny roa taona lasa tany a dia zao indray zay ho nanao ny hetsika io izahay ho entra ny fanaramaso ny fanadinana BPC ato anatin'ny faritra antsinanana izay nanomboka androany voalohany volana jolay hatramin'ny 4 jolay ho avy izao raha nambarany talempahatry ny fanabeazam-pirenena ato anatin'ny faritra antsinanana androany nisy ny fanaparitana ireo mpanaramaso manokana amin'ny fanadinana manerina ireo sisko misa fito ato anatin'ny faritra antsinanana tanjony isian'ny fanadinana milamina sy tsy misy korontana iangaviagna zany atsika ray aman-dreny a mba agnampy tsara zay anosika tsara n'ireo zanaka atsika satria mafimafy ihany zany efatrandro zany kanefa efa nahavita fiomanagna zareo reo tagnatin'ny taondraika tsara ho marihagna foagna zany ho an'ny ray aman-dreny hoe rehefa mandeha aty amin'ny centre d'examen mpianatra dia zareo ihany no tokony hiditra ato anatin'ny centre d'examen fa tsy hoe mbola tsy tapitra ny épreuve dia miroatra miditra anareo efa hosakanan'ny vigile ireo ray aman-dreny misy mpitandro filaminagna ihany koa miara-miasa aminay a amin'izany fitandrona ny filaminagna izany entitra dia entitra ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa tsy azo ekena ny fanakorontanana tsy azo ekena ny zavatra tsy tomombagna hosarotony mafy zany zahay amin'ny indray mitoraka ity tonga nanaramaso ny fanombony fanadinana BPC teto amin'ny lise zakara be mananjara ireo tompoandraikitra ny fampianarana sy ireo solotena mpanjakana ary ireo mpitandro ny filaminana sady nampahery ireo mpiadina androany maraina voalohany zany a amin'ny maha fanadinam-panjakana anazy faharoa zany a vavolombelona fa hoe tena mizotra ara-dalàgna zany a zay fanomboana zay satria tsisy fuite ny sujet raha ny fanjana zavatra tonga tao ny fahatelo zany dia ny firarian-tsoa ho an'ny mpianatra rehetrarehetra tsy ny etantoerana ihany zany fa magnerana Madagasikara manontolo a mba samy ho afaka araka ny fahaizany ary ny fahaefatra zany a ny fandrindrana zay fizotrany fanadinana zay mba tsisy korontana izay efa miaraka amintsika eo ny mpitandro filaminana nahitana fianany ny isan'ireo mpiadina fanadinana BPC tato anatin'ny faritra antsinanana tamin'ity taona 4:20 ity raha noharina tamin'ny taona 3:20 miisa 3,75,000 no isan'ireo mpiadina tamin'ity taona 4:20 ity raha 7,800,000 tamin'ny taona 3,20 ato anatin'ny siskony Tomasina voalohany no betsaka mpiadina indrindra zay miisa 5,700,000 izay nahitana fianany ihany koa nahitana mpiadina miisa 4 tsy mbola ampy taona izay voafonja eto amin'ny fonjany Tomasina izy ireo ka mpiadina 3,500,000 no zokony ary 1,500,000 no zandriny indrindra miatrika fanadinana BPC eto Tomasina mbola maro ireo siklopousy sy kalesy hita mandeha mivezivezy amin'ny lalam-baovao amin'ny boulevard Ratsiblo eto Tomasina ankehitriny taoriany didim-pitondrana izay navoaka ny kômina
ny roapolo jona lasa teo amin'ny fanarana ireo fiara lehibe sy ny siklopôsy ary kibota sikalisy tsy mahazo mandeha amin'ny lalam-baovao boulevard Tsimolao ety. Misy anefa ny sazy ampiarina amin'ireo tsy manaja ny fepetra noraisina raha nambarany be ny tanàna ny toamasina. Misy fepetra noraisina izay avy teo amin'ny kommune mametra ireo fivezivezena tokony hitranga eto. Zavatra tsapatsika nefa dia mbola mahita tsika fandikana zany lalàna zany. Ny any zavatra ao anatin'izay indrindra no mahatonga antsika manao an'izao hetsika zao a, satria reto tanora reto dia manao Facebook, reto tanora reto dia manana génération mitovy aminy dia mampita nyireny afatra zay fepetra afahatsika mandrindra nyity mandrindra ny fifamovozana sy fisitrantsika nyity fotodrafitra, satria ny tianambara zany dia zao a, tsy mampafantatra isika zao ekena fa mbola misy tokoa ireo mandika an'izay lalàna zay a, fa mahafantatra sika dia avy eo tsika miroso kelikely ao anatin'izay sazy zay, satria amariko hatrany a fa ny fotodrafitrasa dia miteraka fitaizana ho an'ny vahoaka iray manontolo, tsy ny omby indray mandry tsy indray mifoha. Tsy hoe androany ianao mandeha izy dia miparitaka irany rehetrarehetra, fa misy mety mbola taratara kely ihany a dia mampafantatra. Ny polisy munisipale ihany koa sy ny mpitandro filaminana miezaka manao an'izay fanentanana any mpampiasa lalana rehetrarehetra sy mpampiasa nyreto fotodrafitrasa vao vita reto. Nisy fahatsarana sy fivoarana ny fampianarana sy ny asa fikaroana nataon'ireo mpampianatra eto amin'ny oniversiten'ny Toamasina ankehitriny raha nitaritra ny filohan'ny oniversite. Ny tombisa mantsy ireo mpampianatra eto amin'ny oniversiten'ny Toamasina no antony. Misa 80% izy ireo ankehitriny, raha 100% izany ro taona lasa. Ny tombo isa ihany koa ireo mpampianatra nahazo ny maripahaizana doktora sy aster izay ampiakatra avy ny fampianarana eto amin'ny oniversiten'ny Toamasina. Mpianatra miisa 3000 mahery arak'izany no navita fianarana ka nahazo ny maripahaizana ny taona 2020 ity vokatra ny fahatsarana misy amin'ny fampianarana raha nitatitra ny teo anivon'ny oniversiten'ny Toamasina. Ny anisan'ny songadana voalohany dia ny fanaovana ny sortie de promotion ho an'ireo établissement valo a izay misy eto amin'ny oniversiten'ny Toamasina ka nafana namoaka mpianatra miisa teo amin'ny 3000 teo, teo ny lisansa, teo ny mastera, teo ny doktora ary teo ihany koa ny asdera izany. Ny faharoa dia ny makasika ny recrutement raha ohatra ka tany amin'ny 100% ny mpampianatra ny oniversiten'ny Toamasina teo aloha dia mahatratra 80% a izy ny amin'izao fotoana izao a, akoatran'ireo izay efa lasa retraity izany. Ny akoatran'izay ihany koa dia ny fampirisiana an'ireo mpampianatra sy ireo mpianatra nanao ny doktora ny teo amin'ny 50% no nahavita doktora nandritra an'izay herintaona izay a, ary teo amin'ny 10 teo a no nahavita ny asdera izany. Ny doktora moa fahan'ireo assistant d'enseignement supérieur en vatio maître de conférence ary ny diplôme asdera dia fahan'ireo maître de conférence en vatiao professeur d'enseignement supérieur izany. Anisany manatsara ny qualité kalitaon'ny fampianarana atao amin'ny université izany a, fa ihany koa izany a mety hanova ny lahatra rang misy amin'ny université satria mitombo ny isan'ny mpampianatra ary mitombo ihany koa izany a ireo diplômé mpampianatra professeur indrindrandrindra atao amin'ny université atao. Misy ny atao hoe ratio enseignant étudiant izany, izay raha ohatra ka norme dia mpampianatra iray a ho an'ny mpianatra 20 fa ny antsika atao amin'ny université Toamasina nefa dia mpianatra iray a mpampianatra iray ho an'ny mpianatra 100 izany. Nanao tatitra ny asa vita nandritra ny taona 3020 sy 2020 ny filohan'ny oniversiten'ny Toamasina 50% jona lasa teo. Nandritra izany dia nisy ny fanolorana maripahakasitrahana ho an'ireo mpiasa sy mpampianatra miisa 20 mahery efa sotro nony teo anivon'ny oniversiten'ny Toamasina. Ny totosaina ny omaly alahady 30 jona ny lalao famaranana amin'ny fifananana zaza midaola andian'ny faharoa fifananana bolakitra ho an'ny ankizy latsaka ny 30 taona izay natao teto amin'ny kianjany stadiom barika 5 nanomboka ny sabotsy 25 jona lasa teo. Misa 20 ireo sekoly mpampianatra bolakitra sy kilioba eto Toamasina indray anjara tamin'ny fifananana raha 50 ny soratra anarana tamin'ny voalohany. Mbola azo ny talenta akademia avy eto Toamasina ny amboarany andian'ny faharoa ity raha toa ka mbola izy ireo no tompon-daka teo aloha.
nampiavaka ny andeha ny faharoa ny fisehan'ireo mpifaninana avy amin'ny faritra ivelan'ny Tomasina. Nandeha anjara hoy ny mpikarakara: fitiliana ireo ankizy sy fanetsiketsena ny taranja baolina kitra eto Tomasina, fa indrindra ireo ankizy voaisonotra no tanjony ny mpikarakara ny hetsika. Isehan'ny fifaninanana nasionaly amin'ny andehany manaraka no fanambina ireo mpikarakara ny fifaninanana. Anjara zany tamin'ity zaza midaola andeha faharoa aty dia ny presque ny école de foot avy eto Tamatavy, ahitantsika ny talenta akademia FAM, KM, dia RCOM, GSE, GST, dia SOS village d'enfant. Mbola nisy ihany koa moa ny zareo avy any Antananarivo anakiroa zareo no ny invitena fa ray ihany no tonga teo. Dia mikasika an'ilay andehan'ny fahatelo koa moa zany tsy diako resaka eto ihany. Hiezaka zany zay hitady tomba ny ezaka anaovana ilay izy, fa mety ho ataonay petite championnat national kely izy ta Madagasikara. Ohatra zany hoe misy ekipe championna roa mivoaka avy Tamatavy, dia misy mivoaka avy Tuliara na Tsirabe na Antananarivo, dia ireo no mifanena amin'izay. Asa ataoko hoe mety etety Tamatavy zany anaovana an'izay petite tournoi national zay amin'ny andehan'ny fahatelo, mba ampiakarana ny lentany football de jeune eto Madagasikara zany. Fanomezana maro no azony ireo nandray anjara tamin'ny fifaninanana, fa idrindra ireo nandrobaka ny amboara avy amin'ireo mpanaona ny hetsika. Aujourd'hui on organise la deuxième édition du tournoi Zaza Midola. C'est un tournoi qu'on a organisé la première fois. La première édition, elle s'était déroulée en décembre 2022. C'était le club de Taleta qui avait remporté la première édition. Là, on est sur la fin de la deuxième édition et surtout, on est très content d'avoir pu faire profiter. Notre objectif, c'était de nouveau de faire profiter à tous les enfants de Tamatave et même de Tana. Il y a quelques équipes de Tana qui ont pris le temps de se déplacer pour justement pouvoir observer le football ici à Madagascar. Et on voit qu'il y a des bons joueurs et ça fait vraiment plaisir de voir l'engouement et le plaisir que les enfants ils ont de jouer. Et pour nous, ça nous fait très plaisir en fait. Ça nous fait vraiment très plaisir. Ny tomba ohatra faingo efatra amin'ny sivifolo isanjato ny salany isan'ireo mpiadana BBC tamin'ity taom-pianarana efatra amin'ny roapolo sy roa arivo ity, teto amin'ny fobe paritra ny fanabeazam-pirenena vakinakaratra, mahatratra dimy amin'ny telopolo sy roanjato sy arivo sy roa alina ny isan'ireo ankizy voasoratra anarana, ary fobe mpanadinina misa enina amin'ny valopolo kosa no mandray azy ireo amin'izany. Sivy taona no sandra indrindra tamin'ireo mpiadana ary valo amby efapolo taona kosa ny sokony indrindra. Ahitana olona manana fahasembanana misa enina ambe folo ka ny efatra amin'izy ireo no manana fahasembanana ara-batana, ny folo manana olana ara-pihenoana ary ny roa kosa manana olana ara-pahitana. Miisa fito ireo voafonja miatrika ity fanadina mpanjakana BEPC efatra amin'ny roapolo sy roa arivo ity. Tamin'ny fitora sasany maraina no nanomboka amin'ny fiantsoana anarana ho an'ny mpianatra, tsy nisy ny olana ary ny lamina ny sotro ny fanadinana raha ny nambaran'ny tompony andraikitra. Amin'ny ankapobeny zany miainga tsara ny fanadinana, tsy misy olana amin'ny ankapobeny hoe goavana fa manomboka tsara zany zao tsika ao anatiny tsara ny mpianatra rehetrarehetra. Ny androany moa taranja malagasy manomboka tamin'ny valo mifarana amin'ny raika ambinifolo ora tsy misy olana goavana, fa araka ny efa mahazatra antsika ny fanadonoana taratasy fiantsoana no olana fa ndraisina ny mpianatra dia ariva ho entiny taona taratasy rehetrarehetra. Zao tapamaraina zao zany ny tonga ny adina dia sivy enina amby sivifolo sy fitonjato sy roa alina, zany hoe misy tapavitrihana matratratra any amin'ny fito amby sivifolo faingo sivy isanjato zany tsika. Manodidina ny roa isanjato eo zany ny tahany tsy fahatongavana azo lazaina hoe ambany zany zay amin'ny ankapobeny. Sahalala amin'izay zany ny atotanisany amin'ny fahatongavana. Ezahana izy io vita alohan'ny alatsinainy fitsarana rehetrarehetra, dia manomboka mampiditra zanaty solosaina tsika zany any amin'ny alatsinainy ariva na talata maraina. Tafavoakantsika faravatarana zany sabotsy aorinan'izay ny vokam-panadinana na alahady. Zay zany amin'ny ankapobeny ny roa herinandro aorianantsika zao zany fa tokony tafavoaka ny vokatra rehetrarehetra. Anomboka amin'ny fitsarana ny taratasy mpanadinana avy hatrany ireo tompony andraikitra ny alakamisy ho avy izao. Mbola manana tahambony amin'ny tsy fanjarin-tsakafo ny eto amin'ny faritra vakinakaratra amin'izao fotoana izao. Ho fanarinana izany dia anisan'ny tamberina andraikitra nataon'ny fanjakana fohibe ho an'ireo tatsahiny fotony, nozarana fitaovam-pamokarana maro isan-karazany ireo fikambanana tatsa-pamokatra miisa fito amby roapolo amin'ny kômunina sivy ambin'ny folo mandrafitra ny faritra vakinakaratra. Tanjona amin'izao hetsika izao ny anamorana ny fisitrahan'ireo tatsaha sy ireo fondrana mpamokatra ny tolotra ara-pamokarana ary ny ampitomboana ny vokatra vokarin'izy ireo.
ny fitaovana nomena dia entina amokarana ho an'ireto fikambanana tatsara eto. Amin'ity andehany ity dia efatra amin'ny 70 ireo fikambanana eto anivon'ny faritra Vakinakaratra manerana an'ireo distrika 7 hisitraka an'io tantsoroka io. Fa nitanterahana androany dia ho an'ny fikambanana 70 eto Antsirabe voalohany, Antsirabe faharoa ary Betafo. Fitaovam-pamokarana izy ireo mba hampitombony zareo ny vokatra ary ahafahany manatsara ihany koa ny vokatra mba hanara-penitra avokoa izany manomboka izao, na ny fitaovam-pamokarana, ny vokatra, ny fitaterana izany, na ny fikolokoloana ny vokatra ihany koa, satria manara-penitra ny fitaovana nomena azy. Vina ny vokatra eto amin'ny faritra Vakinakaratra amin'ity taona 2020 sy 2020 ity dia nitombo ny vokatra eto amintsika. Fanjarin-tsakafo sisa no defi na ny fanambo-goavana tsy maintsy atrehantsika, na ny fambolena io, na ny fiompiana io, na ny toekarena manga. Nanomboka tamin'ny fitora sasany maraina ny fiantsoana anarana ho andreo mpiadina hiatrika ny fanadinana mpanjakana BEPC teto an-tampitanànana Ambositra, izay ahitana fobem-panadinana misa telo: lycée Saint-Louis, lycée Rakotoarsoa ary ny CEG Ambomiadana. Ray aman-dreny vitsivitsy no nanatitra ny zanany hiatrika ny fanadinana. Efa voambonina tanteraka ireo mpiadina, ny andro rahateo tsy tena angatsiaka loatra. Ho azy ireo, ny taranja siantifika no tena mampanahy no matematika sy ny fizika. Teto amin'ny lycée Saint-Louis misy mpiadina hatrany amin'ny 800 ilamina tamin'ny ankapobeny ny andro voalohany araka ny nambaran'ny chef de centre. Ny mpianatra manao examen ato eo amin'ny 800 eo, miisa salle 10, dia ny surveillant eo amin'ny 30 eo, mandeha araka ny tokony ho izy ny fanomboahan'ny BEPC eto amin'ny centralisé Saint-Louis. Tsisy problème aloha na ny lazadana, na ny fahatongavan'ny mpianatra, na ny fahatongavan'ny surveillant sy ny secrétariat rehetra. Mahatratra 70 sy 800 moa nisan'ireo mpiadina miatrika ny fanadina mpanjakana BEPC ho an'ny Drainina Moromany, misy sokajy roa A sy B. Raha 800 kosa nisan'ireo mpiadina eo anivon'ny sisikona Ambositra. Mitsinjara ny fobem-panadinana misa 20, ahitana fobem-pitsarana misa 2. 20 taona ny zandrindrina raha 20 taona ny zokindrindra ho an'ny Drainina Moromany ho an'ireo mpiadina. Nambaran'ny chef sisikona Ambositra fa ny zoma no hanomboka ny fitsarana ny taratasim-panadinana ary iverina hivoaka aloha arak'izay tratra ny valim-panadinana. Fianakaviana hatrany amin'ny 50 mianaka no voaroaka amin'ny tany izay efa nohajariana 10 taonany maro teto amin'ny fokontany Tsararivotra, kommunina Ambondromisitra, distrika Anambady Finandrahana. Miteraka disadisa eo anivon'ny fiarahamonina izany. Raha ny tantara, zanak'olona iray tampo misa efatra mianada ireto miadiny tany ireto: roa no niteraka, roa kosa tsy niteraka. Ny teo amin'ny lafiny fandofana, ilay tsy niteraka no nipoiran'ny olana. Ny zanaky ny vavy matony fantatra fa teo mpandovo ka nanao ny fomba rehetra azahoana ny tany. Amin'ny atony a dia ny tsy fahafahapo izay didim-pitsarana ny vahoaka tany Fianarantsoa noho ny tsindrina hazo anay mpiraitam-po. Fa dia tsy nahafa-po anay ka miatony mpitondra fanjakana mahefa horentany horentanitra izahay mba hijery akaiky anay noho izao tsindrina hazo anay izao. Fa nanana dadabe izahay iray ndeha volahy niteraka 400 dia razandry a akotomanga randry azy a raha kotonjanahary. Ny roa tsy niteraka, ny roa niteraka. Razandry niteraka anay izao, rakotomanga niteraka andra betoma, kotonjanahary sy raindevilahy tsy niteraka. Ka rehefa maty ireo ray aman-drenireo a dia izahay no nanamaity milaly ny tany hatramin'izay nahafaty azy. Kehitriny nefa iadivana ara-pitsarana io tany io, ka misy zanakana bavinay le tompona fa izy ndray no mpandova andrakotonjanahary. Malahelo zahay re zanakana bavindray no handroaka ny anadahy ndreny teo amin'ny toerana misy.
Nambarani lefitry ny bentanana ny commune ambanivohitra ambonindrimisitra sy ny tompona andraikitra eo anivon'ny fokontany tsararivotra fa tsy mitombona ny fanalana ireto olona ireto amin'ny tany izy ireo izay manam-pahefana mahalala ny zava-misy eny fotiny. Nandrindry aho tato ato hoe voatsihina ny trano hoe zany toerana zany tamin'ny fotoana ny tomboanay tamin'izay hatreto manamarina atao agnatin'ny atao hoe 50 taona fa terrain domanial aloblobo reteto tsy nisy ny problème akehitriny malahelo ah rehefa aménager c'est pas pour tout akehitriny tsy hoe culturel ly izy hoe novolena mankahazo novolena zamany fa tena infrastructure trano lehibe no alorona eto nitsanga ndray ny ady de tokony hindinika hiary ny raharaha eo anatrehan'izao fitondrana zao fa manahirana manahirana raha tonga misehanao an'izay a zahay mpitondra ny fitsarana mahalala ny marina sarotra aminay tompo de izy mamatsika azy any fa nay tsy hamatsika nay tsy hombon'ny lalàna kanefa kosa de manahirana mampiseho tsy fitokisana anatrehan'ny fitondrana zay manana ny sampandraraha fitsarana sy ny tenanay mpitondra ifotony zay mahalala marina tena zava-misy tao de mangataka izahay mpitondra ty fotony a tsy hataon'ny fa tribonaly mitarozaka loatra ny fitsaranany atoitony satria miteraka disadisa aminay mpitondra zay misoniany taratasy ary miteraka disadisa ihany koa amin'ny fifakazahoan'ny fiarahamonina. Mampalahelo arak'izany ny tranga ireo mponina manodidina izy ireo izay milaza fa efa manana ny anjara lovany avy amin'ny reniny ireto zanaky ny vavy ireto. Ny mandinika ny manjohany ady ireo izany a zanaka izy manandahary tapoza zanaka ny zokony firakoty fa tokony tsy amorona ady amin'ny ranadahandreniny izy fa tokony mbanilamina anananjara izay fanjarany ary efa manana ny anjarany izy a ka tokony mipetraka amin'ny anjarany. Miaro ny fahitako ndreo ady tanindreo a de mahafantatro mazava fa zanaka anavavindreo ro magnolana azy reo ary toraitapo izy reo aminay zany mifantatra ay de izao andreo nateraka reo zavatra misy eo foady zay mifantatra ay fa tsy andre zafilahy nany zanaka rahafa azo tseny aloha ny tompony andraisika zay ro mahita amin'izay tokony hanaovana azy. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mahefa arak'izany ireto vahoaka marobe hoe sorona amin'ny tany ireto tany izay ahitana tanimbary hatrany amin'ny 2 hektara mahery ahitana tany efa nanorenana trano mahery ny 1 hektara. Ny tompona andraikitra eo anivon'ny kommuna izay tsy manaiky ny handrodanana ireo trano ireo efa nandalo ambara tonga mpitsarana samihafa ny raharaha saingy resy hatrany reto vahoaka reto ary efa ao anatin'ny fempotoana tsy maintsy alana amin'ny tany. Nanefisaorana ny vahoakan'ny Tomasina misa 25/7/2025 sy 5/6 izay nifidy azy tamin'ny fifidiana somavamboaka nataony 25 mai lasa teo ny kaleda rajonary silvestre na kokovelona. Nisaotra ihany koa ireo mpiara-miasa akaiky aminy tamin'ny fanditirana ny fifidianana iny ny tenany tsy janona treo anefa nitolona amin'ny fitiavana ny vahoakan'ny Tomasina fa mbola itoerany nambarany noho izany dia atsangana ny fikambanana fototra kokovelona anao asa soa e Tomasina. Ny araba ihany koa ireo solomavam-boaka ny Tomasina voalohany izay voafidy ny tenany. Izaho kokovelona Silvestre Rajonary laharana faharoa ny rotsaka solombavam-bahoaka teto Tomasina voalohany de manify sorona sy fikasitrahana ny vahoakan'ny Tomasina voalohany. Ireny fito kokoa velona na naretsy ny fito koa aza singaniko manokona amin'izany nefa ekipa staff nandritra ny fampelezan-kevitra ireo superviseur chef d'antenne délégué ny bureau de vote zay miisa 7 mahery ianareo 25/7 sy 5/6 nazahoagna salanisa 20/5/30 izay nametraka fitokisana tamin'ny tegna fianakaviana fikambana mpiara-mivavaka mpiara-monina
misaotra e mankasitraka no ny fanompitiavana ka andriamanitra manankarem-pasoavana mahafantatra zay matery antsika tsiraikiraiky avy any hamaly fitia ho anareo mampanantena sy mampafantatra zay famijoro ny fikambanana atao hoe fototra kokoa velona mbola noy ny asa soa sosialym-bahoaka mazatra hatramin'izay ateto koa ny tegnako dia miarahaba sy miraro soa ho an'ireo a solom-bavam-bahoaka roa mianada voafidy teto amin'ny faripifidianana tomasina voalohany izay ny latsahako ho solom-bavam-bahoaka hoentra ny fanaramasiny fanadinana BPC ato anatin'ny faritra antsinanana izay nanomboka androany voalohany volana jolay hatramin'ny fahefatra jolay ho avy izao raha nambarany talempahatra ny fanabeazam-pirenena ato anatin'ny faritra antsinanana androany nisy ny fanaparitana ireo mpanaramaso manokana amin'ny fanadinana manerina ireo sisko misa fito ato anatin'ny faritra antsinanana tanjony isian'ny fanadinana milamina sy tsy misy korontana Iangaviana zany antsika ray aman-dreny mba agnampy tsara sy anosika tsara an'ireo zanakatsika satria mafimafy ihany zany efa trandro zany kanefa efa nahavita fiomanana zareo ireo tagnatin'ny taondraika tsara ho marihana foagna zany ho an'ny ray aman-dreny hoe rehefa mandeha aty amin'ny centre d'examen mpianatra dia zareo ihany no tokony hiditra ato anatin'ny centre d'examen fa tsy hoe mbola tsy tapitra ny épreuve dia miroatra miditra anareo efa hosakanany vigile ireo ray aman-dreny misy mpitandro filaminana ihany koa miara-miasa aminay a amin'izany fitandrona ny filaminana izany entitra dia entitra ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa tsy azo ekena ny fanakorontanana tsy azo ekena ny zavatra tsy tomombana hosarotony mafy zany zahay amin'ny indray mitoraka ity tonga nanaramaso ny fanombony fanadinana BPC teto amin'ny lise zakara be mananjara ireo tompondraikitra ny fampianarana sy ireo solotenam-panjakana ary ireo mpitandro ny filaminana sady nampahery ireo mpiadina androany maraina voalohany zany a amin'ny maha fanadinam-panjakana anazy faharoa zany a vavolombelona fa hoe tena mizotra ara-dalàgna zany a zay fanombohana zay satria tsisy fitiny sije raha ny fanjana zavatra tonga tao ny fahatelo zany dia ny firariantsoa ho an'ny mpianatra rehetrarehetra tsy ny etantoerana ihany zany fa manerana madagasikara manontolo a mba samy ho afaka araka ny fahaizany ary ny fahefatra zany a ny fandrindrana zay fizotra ny fanadinana zay mba tsisy korontana zay efa miaraka amintsika eo ny mpitandro filaminana nahitana fianany ny isan'ireo mpiadina fanadinana BPC tato anatin'ny faritra antsinanana tamin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity raha noharina tamin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo miisa telo amby roapolo sy dimanjato sy fito arivo sy ray alina no isan'ireo mpiadina tamin'ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity raha fito amby folo sy roanjato sy valo arivo sy ray alina tamin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo ato anatin'ny sisko ny tomasina voalohany no betsaka mpiadina indrindra zay miisa dimy amby fitopolo sy telonjato sy dimy arivo izay nahitana fianany ihany koa nahitana mpiadina miisa efatra tsy mbola ampitaona izay voafonja eto amin'ny fonjany tomasina izy ireo ka mpiadina telo amby dimampolo taona no zokony ary raika amby folo taona no zandriny indrindra miatrika fanadinana BPC eto amasina itsika ara-panatanjahantena moraingy sy adibolina kitra no nanamarika ny fankilazana amin'ny fetim-pirenena tao amin'ny kommuna andrimena distrika ny tsaratanàna tapany atsimo samba no andireo mpilalao kitra no nisy fizarana medaly toy izao tsy diso anjara ihany koa ireo mpitsara tamin'ity lalao ity itsika ara-panatanjahantena izay noentina nanamafisana ny firaisankina renomezana lanja ireo mpilalao avy eto an-toerana no antony ary de mba mitarika koa ny firaisankina sy ny firaisam-po amin'izany fanatanjahantena zany mba ampiakatra avo ny fanatanjahantena de misy maromaro moa hoe zavatra natolotra na ny médaille na ny coupe na ny akanjony tsara zany de nezahana mihitsy zany mba ho amena zavatra tsara mba ho eto na nysorotana zany fanatanjahantena tamin'ny kommunautena zany tamin'ity zany de nezahana nasiana coupe a nasiana médaille a de nasiana an'ireo
Fanavizaina petraka ny fitalevam-paritra amin'ny fampianarana ara-teknika sy ny fanifaninaragasy tia loatra magoro ny fahadiovan'ny fanadinam-panjakana BEP. Entitra araka izany ireo tompona andraikitra amin'ny fanaramaso amin'ireo foibe mpanadinana misa telo dia ny LTP Vodrina, LTP Moramanga, izay indraisanareo mpiadina miisa telo ambin'ny folo sy roanjato. Mazava ho azy ny tanjona rehefa fanadinana no resahana, indrindrindra fanadinam-panjakana tahako izao a, dia ny voalohany indrindra aloha zany a dia ny fitandrona ny fivoanny laza adina mialohan'ny fotoana na le antsoina hoe fuite de sujet. Tena sarotiny dia sarotiny indrindra izahay eto amin'ny ministeran'ny ny fampianarana teknika sy ny fanifananarakasa zay solonny fitalevam-paritra amin'izay fitandrona ny fuite de sujet izay a, tena sarotiny dia sarotiny izay satria zay ny antony iara-miasa amin'ireto mpitandron'ny filaminana ireto. Indrindraindrindra moa zany a ny fanaramaso any anatin'ny efitranony mpanadinana dia tena ho amafisina tokoa zany a hoan'ireo mivoaka moa zany a dia misy ny manaraka azy ireo hatrany amin'ny trano fivoahana. Mpizotra mpilaminana amin'ny ankapobendra amin'ny fanatanterana ny fanadinam-panjakana BEPC ato anatin'ny sisokoana Ambatonazaka misy valo amin'ny valopolo sy telonjato sy efatra arivo ireo mpiadina izay mitsinjara amin'ny efitra mpanadinana misy dimampolo amin'nyzato. Roa ambin'ny folo taona ny zandry indrindra ary telo ambin'ny efapolo taona ny zokiny indrindra raha ato anatin'ny faripiadidiny mpampianarana Ambatonazaka. Manomboka tany amin'ny fijerena an'ireo lazaadina avy any amin'ny komisaria de polisy dia hita hoe tsy misy ny anao nataony debalage ary intacte daholo na tsipika na ny enveloppe anisan'ireo sujet ireo. Rehefa nalefa ny tany anatin'ny salle de classe nataony avy amin'ny candidat tsy nisy ny candidat tsy tomombana fa samy tonga rapotona daholo izy rehetrarehetra na izany na tsy zany nefa dia misy ihany ny atao hoe tsy tonga mihitsy, misy ny tsy tonga mihitsy satria raha ny effectif total ho an'ny candidat eto amin'ny sezerazaka centre sezerazaka no resahana dia miisa valo amby efapolo sy efajato na 448 candidat ny inscrit. Ny enina tamin'izy ireo no tsy tonga mihitsy aloha tamin'ny tapany maraina ity, zany hoe misy absence 6 zany a parmi an'le 448. Midika an'izay zany a ny mpiadina tena tonga zany a dia 442 na roa amby efapolo sy efajato. Thank you.